Ny fiantsoana tetikasa ho an'ny taona 2024 ataoko hoe vaky fanombohana anankiray, vaky voalohany zany dia nalefantsika nanomboka tamin'ny 26 mars ny farana 29 avril. Dia natokana ho an'ny faritra anankidimy ilay izy Anosy, Oeny, Sava, Androy, Androy dia Vatovavy. Fa ho an'ny faritra Sava dia ferana aloha zany ao amin'ny distrikan'Andà, ary ho an'ny faritra Vatovavy dia ferana ao amin'ny distrikan'ny Mananjary. Ho an'ny Mananjary manokana dia mahakasika ny ataoko hoe fanarenana noho ny fisian'ny loza-voajanahary farany izay niatraika tao amin'ny faritra io tamin'ny farafarany teo no antony nanaovana zany. Manarak'izay milohan'ny tena isosotsika amin'ny vaton'ny tetikasa dia tsara ihany no mampatsiahy antsika ny hoe iza moa ny Fondation Tanimena. Ny Fondation Tanimena dia institution anankiray mamatsy vola zany ataoko hoe ny hetsika rehetrarehetra, ny zavatra atao rehetra mahakasika ny fampandrosoana maharitra. Manana mission izy arak'izany mitantana ny vola ary manome famatsiam-bola ho an'ny tetikasa fampandrosoana ara-ekonomika, sosialy ny tontolo iainana ho an'ny communauté zany ary ny tanjona lehibe ao anatin'izany famatsiam-bola zany dia mba fitantanana maritra ny ataontsika hoe ny harena ara-voajanahary. Manana valeur anankidimy ny Fondation Tanimena dia ny transparence, la redevabilité, ny intégrité, ny équité, l'indépendance, ny respect, dia dialogue et écoute. Ny hetsika rehetrarehetra izay ataon'ny Fondation Tanimena dia mametraka foana zany ireo valeur voalaza teo ireo ny Fondation Tanimena. Ho an'ity ho an'ity fiantsoana tetikasa ataontsika hoe vaky voalohany amin'ny taona 2024 ity satria atenaina fa mbola isy fiantsoana tetikasa ao aoriana izay irahana amin'ny mpiara-monina izay miara-miasa amin'ny Fondation Tanimena dia mizara telo lehibe ho an'ilay faritra 5 voalaza teo. Misy zany ny ataonay hoe appel ouvert ho an'ny faritra Boeny sy Anosy. Ny appel ouvert dia hoe afaka manolotra tetikasa arak'izay heveriny fa tena isy fiantraikany eo amin'ny faritra izay misy azy ny mpanolotra tetikasa, fa tsy voafetra zany hoe tsy misy lasitra manokana zany ilay izy, na hoe ataontsika hoe voafetra hoe amina toerana anankiray fa ao amin'ilay faritra Boeny Ray Manontolo ohatra zao dia afaka manolotra tetikasa zany, ohatr'izay koa ny faritra Anosy Ray Manontolo. Ho fanombohana zany araka ny efa voalazako teo dia vola ho atokanao amin'izay dia $200,000 zany ho an'ireo faritra ireo, zany hoe $100,000 avy zany ho an'ny région anankiroa, Boeny anankiray, ny faritra Anosy anankiray. Dia misy koa ny efa voalazako teo ho an'ny faritra Androy, ny tena marina dia ny distrikan'Ambovombe, ary ho an'ny faritra Sava dia ny distrikan'Andà. Dia misy ilay ataonay hoe appel manifestation d'intérêt satria misy étude efa ataonay zany ataonay amin'ny ireo distrika anankiroa ireo, Andapa sy distrikan'ny Ambovombe. Dia misy étude ao atao zany izay mahakasika an'ireo distrika roa manokana ireo ary misy ataoko hoe misy tematika efa voafaritra. Dia rehefa vita tanteraka ny étude dia asaina amin'izay izay ataonay hoe partenaire d'appui hiaraka hanatanteraka an'ireo zavatra natao tao anaty étude ireo. Miaraka nalefa moa zany ilay fiantsoana na ho an'ilay olona ho an'ilay cabinet anao ny étude na ho an'izay olona hanatanteraka azy, rehefa misy famaritana ihany olona zay rehefa avy eo. Ny ho an'ny distrikan'ny Mananjary no ny fandalovan'ny rivo-doza anankiroa nahery sy ny sisy teo dia misy ny fiantraikany araka ekonomika, sosialy sy ny ara-tontolo iainana ny amin'ny distrika io sy ny distrika hafa. Fa
Ny azo natao zany aloha ny distrika Mananjary izay heverina fa tena anisan'ny voamafy indrindra ihany koa dia misy eo amin'ny 55 000 $, eo zany no atokana ho an'ny fanarenana noho izay hoe loza voajanahary izay. Ny fanolorana ny tetikasa zany dia efa mirona makany amin'ny hoe fanenana tsikelikely ny fampiasana taratasy izay misy fitraikany amin'ny tontolo iainana ihany koa ny fampiasana an'izany, dia mizahana zany mba numerikally izany hoe mail zany no alefanareo le version elektronika alefa mail amin'ireo adresy mail ka efa voalaza any anatin'ny manaraka any anatin'ny TDR any ihany moa izay efa mino fa mety efa samy nahititsika tamin'ny alalan'ny site web ny Fondation Tany Meva na ny page Facebook ny Fondation Tany Meva. Ny fanazavana manaraka midadasika ny sehatry ny fampandrosoana maritra sy ny fiarovana tontolo iainana. Dia nisy zany ny ataoko hoe priorité napetraka ny Fondation Tany Meva aloha ho an'ny famatsiam-bola sy ho an'ireo faritra ireo ho fanombohana. Raha tsahivina ao anatin'izay le hoe fampandrosoana maritra izay dia misy ataontsika hoe objectif 5 zany ao anatin'ilay hoe ODD no voakasiky ny ataontsika hoe ny asa rehetra sy ny hetsika sy ny famatsiam-bola ny Fondation Tany Meva. Hitanareo ihany koa zany any anatin'ilay TDR fa raha fitinina dia mahakasika ny atao hoe ny tontolo iainana amin'ny ankapobeny sy ny fampandrosoana ny fotony ho an'ny communauté, mahakasika ny fahasalamana, ny mahakasika ny angovo madio, mahakasika ny fampianarana. Ireo zany no anisany ataontsika hoe objectif izay hoe hiantefan'ny famatsiam-bola ny Fondation Tany Meva amin'ity fihetsoana tetikasa fanombohana ho an'ny taona 2020 sy 2021 ity. Ao anatin'izay dia misy ataontsika hoe tematika anankitelo spesifika zany napetraka ny Fondation Tany Meva, ary misy tematika anankiray faha-efatra ataontsika hoe transversal, izany hoe io tematika faha-efatra io dia tokony ho hita foanany any anatin'ny tetikasa tsirairay avy izay atolotritsika. Ny tematika voalohany ataoko amin'ny teny vahiny ihany angambany, renforcement de la résilience communautaire face au changement environnementaux. Misy zany ny fiovana tsikariritra eny fotony mahakasika ny tontolo iainana amin'ny ankapobeny, dia misy fiantraikany zany amin'ny fiainana ankapobeny mponina mihitsy zany tokon'olona. Dia noho izany anton'izany dia napetraka ho tematika anankiray fiatrehana amin'izay le hoe fiovana ara-tontolo iainana izay. Dia misy ihany koa mifandraika ao anatin'izay tematika faharoa dia ny hoe amélioration bien-être et des conditions de vie des communautés. Fanatsarana zany ny fiainana ankapobeny, misy ny fampitomboana ny fidiram-bola ohatra ho an'ny communauté, ny fanatsarana ny ataontsika hoe ny ara-pahasalamana ho azy, ny fampianarana, ny promotion ho an'ny énergie renouvelable, ny fanomezana rano fisotro madio sy ny rano ampiasaina amin'ny famokarana, dia ny agroécologie. Famatsiam-bola mahakasika ny ataontsika hoe na infrastructure fotodrafitrasa maharitra zany na ny hetsika rehetrarehetra fanampiana ny eny fotony zany mahakasika an'ireo ataontsika hoe sous-tematika anankidimy ireo zany ho an'ireo tematika voalohany anankireo. Ny zavatra tsahivina fotsiny ny Tany Meva dia mivoy an'ny hoe ampiana ny communauté amin'ny fiainana ankapobeny, fampandrosoana ankapobeny, ary entanina hikadiny tontolo iainana satria ny fanombanany tontolo iainana, ny fahasimban'ny tontolo iainana amin'ny ankapobeny no miteraka ny fahantrana, miteraka ihany koa ny ataontsika hoe tsy fahatomombanana amin'ny fiainana ankapobeny communauté. Misy fifandraisany lehibe ireo izay tsikaritra ny mpandinika rehetrarehetra sy ny mpisehatra rehetrarehetra. Dia izay mahatonga ny Fondation Tany Meva hoe mirona makany amin'ny communauté zany, miezaka manampy aloha satria efa misy fiantraikany sahady tena goavana ny amin'ny fiainana ankapobeny fokon'olona eny fotony, ny fahasimban'ny tontolo iainana. Tsy maintsy vonjena aloha izay zany, ataontsika hoe à court terme.
Fa ny tanjona lavitrezaka dia ny fanetanana ireo communauté ireo mba hikajy zany ny tontolo iainana, ary tsy maintsy misy ao anatin'ny tetikasa atolotra makamo izany resaka hoe fiarovana ny tontolo iainana izany. Na fananganana sekoly ohatra no atao anatin'ilay tetikasa, dia tena tohanan'ny Fondation Tanimeva misy ihany koa, satria ao anatin'izay ny Fondation Tanimeva no afaka manome atao hoe fanampiana ihany koa an'ireny ataontsika hoe tanora na ny zaza vao mianatra reny izay zarina sahady tezaina sahady ho amin'ny fikajiana ny tontolo iainana eny anivon'ny sekoly. Omena tontolo iainana ataoko hoe environnement tsara izy ao anatin'ny sekoly, ary omena zany tokony omena ihany koa fampianarana mametraka n'izany hoe fiarovana ny tontolo iainana ho zava-dehibe izany. Izay ny antony mahatonga ny Fondation Tanimeva manampy ny ataoko hoe ny sehatry ny fanabeazana amin'ny ankapobeny, indrindrindrindra ny fanabeazana any amin'ny fototra. Dia ny tanjona farany zany dia ny ananantsika hoe tanora, ananantsika zaza sady voataiza ho amin'ny fiarovana ny tontolo iainana. Dia mifanindry amin'izay, paralèle amin'izay zany dia misy foana ny aktivité tena tonga dia fampiarana no tokony atao mahakasika an'izay le hoe fiarovana ny tontolo iainana amin'ny ankapobeny izay. Ny fahatelo dia tena ho an'ny resaka hoe conservation, restauration des écosystèmes naturels. Zany hoe misy izay kely ananantsika amin'ny ataontsika hoe biodiversité mbola misy tokony ho arovana, izay efa tena hoe atahorana ny alany tamidana ny zavatra ao aminy. Misy ny ataontsika hoe faritra rovana izay betsaka ny ataontsika hoe tsindro mahazo azy, dia napetraka ny tematika fahatelo zany io. Misy ny conservation, restauration, ny exploitation durable des écosystèmes marins, lacustres et terrestres. Dia misy ihany koa ny ao anatin'izany ny activité de reboisement, ny gestion des feux et reforestation. Reo anankitelo ireo zany izy amin'ny ankapobeny, dia misy an'ireo zanany anankifito ireo raha hoe jerena ny atsipiriany hoe linona marina ny ao anatin'ireo tematika telo ireo. Fa ny anankiray izay ataontsika le hoe raha voalazako teo transversale, dia ny resaka responsabilisation ny communauté, sy fampianarana anazy, fanentanana anazy mahakasika ny resaka tontolo iainana. Dia na io zany na ataontsika hoe fanamboarana tetezana raha ngamba ny ohatra ny heverintsika fa mamaly an'ireo tematika telo ireo, dia mametraka foana izahay hoe tokony misy foana ny fanabeazana ara-tontolo iainana ao anatin'ny tetikasa sy atolotry ny tsirairay. Tsy voatery ho reboisement io, tsy voatery hoe fiarovana faritra arovana anankiray, fa rehefa hoe heverinareo fa priorité ny faritra misy anareo avy mba maika indrindra amin'ny fiarovana ny tontolo iainana zany dia afaka atolotra ao anatin'izany. Manaraka ny hoe iza no afaka manolotra tetikasa. Hita ihany ilay izy any anatin'ilay TVR any raha mijery nareo, fa tsara averina ihany hoe amposihana indrindra ny plateforme sy ny fédération, zany hoe fivondronan'ireo fikambanana eny fotony zany, na BOI maromaro mitambatra izy na association maromaro mitambatra. Ny association koa nefa ny afaka mandeha mitokana, ny coopérative ihany koa afaka manolotra, ny institution de formation na recherche, misy ny université na ny sampana fikarohana izay misy eto amintsika dia afaka manolotra tetikasa, ny ONG, ny fikambanana rehetra zany izay mametraka ny hoe ny fampandrosoana eny fotony no lara-pameha voalohany ao anatin'ny tetikasa na secteur privé ary izy, fa mametraka hoe ny tena mpahazo tombotsoa voalohany dia ny olona eny fotony, fa tsy ny orinasa ampitomboiny vola ho an'ny orinasa manokana na ho an'ny tenany manokana. Fa raha ohatra ny tetikasa atolotra ka tena mijery hoe tena ny fampandrosoana eny fotony manokana ny voajery ao anatiny, mivaingana lehibe indrindra ao anatiny, dia azo raisina ilay izy. Ny fifanarahana dia apetraka ho 5 taona. Heverina raha mety misy tetikasa vita ao anatin'ny herintaona na mahery, fa napetraka ho 5 taona zany ny fifanarahana mba ahazoana Fondation Tanimeva manara-maso ny fampaharetana n'izany tetikasa zany, satria ilana ny hoe vita ny tetikasa ao anatin'ny 2 na 3 taona, dia aveo tsisy ninona hita intsony aorianan'ny 3 taona, fa miverina ataontsika amin'ny fomba fiteny hoe miverina zéro zany. Ny tamin'ity fiantsoana tetikasa ity dia entanina manokana ny ataontsika hoe organisation émergente ny fitenina azy, fikambanana voan'ny forona
Nefany manana ataontsika hoe miforona ara-dalàna ara-panjakana izy ary manana tanjona amin'ny rehefa fampandrosoana maratra sy ny fiarovana ny tontolo iainana. Na vao miforona fa kosa mba azahoana tena hoe fipetraka amin'ny vatana sy tsara dia napetraka ny hoe tsy maintsy mba manana traikefa 5 taona farafahakeliny kosa amin'ny sehatra izay angatahany famatsim-bola ny olona izay miandraikitra an'ilay tetikasa zany. Raha ohatra ataontsika ohatra hoe agroekôlôjia ohatra ilay tetikasa, dia le fikambanana mbola tsy nanao an'izany mihitsy hatramin'izay, fa ny mpiandraikitra ara-teknika ao anatiny kosa dia tokony manana traikefa 5 taona ao anatin'izay sehatra izay dia afaka manolotra isan'ny tetikasa amin'izay. Ny amin'ity tetikasa ity koa dia manome lanja ny ataontsika hoe ny fikambanana eny ifotony. Raha manao tetikasa zany any Androa dia omena lanja manokana ny fikambanana ao Androy, fa tsy hoe fikambanana avy any Diana no andehanao tetikasa fampandrosoana any Androy. Ny dikan'izay dia hoe ny siblena zany ny fikambanana, organisation na institution basé any amin'ilay région izay anankidimy zany izay isin'ilay tetsona tetikasa ity. Ny organisation izay efa manana traikefa, organisation expérimentée ny tena azy, izay ny expérience ny mety hoe efa 5 taona tamin'ilay sehatra izay angatahany famatsim-bola dia aposihana ihany koa. Ary manana ataontsika hoe traikefa ihany koa izy eo amin'ilay région zany izay anaovany asa. Izay zany ny ho an'ny région, ny organisation expérimentée. Ho an'ilay appel ouvert ity zany ny organisation expérimentée zany dia tokony organisation efa misehatra eo amin'ilay région angatahany famatsim-bola, fa tsy hoe vaovao be izy eo amin'ilay région na dia manana traikefa 5 taona ary izy dia tsy éligible izy ao anatin'izay fa tokony efa misehatra tao amin'ilay région izy zany. Fa ny organisation émergente na tsy nanana traikefa ary izy fa izy kosa basé eo amin'ilay région dia afaka mandritra zany izy raha omeko fanazavana misimisy kokoa ny mahakasika an'ilay hoe région sy le hoe inona ilay zavatra ho atao dia ity saritany ity no ahafahana mamintona azy. Ho an'ny faritra Sava zany, tena marina kokoa dia ny hoe ny région ny district ny Andaha dia tsikaritra ny fananany rian-drano, ny ataoko hoe ressource zany amin'ny hydroélectricité ho ana afaka ampiasaina ho an'ny hydroélectricité, tsikaritra izany izay. Dia hita ihany koa nefa fa maika ny fametrahana ny fiarovana ny tontolo iainana amin'ny ankapobeny, ny conservation na restauration sy ny exploitation durable ny écosystème terrestre. Dia noho ireo anton'ireo zany dia miofana amin'ireo ny tetikasa izay ho atao ao amin'ny district Andaha. Ny fiantsoana tetikasa nalefa teo dia fitadiavana alohan'ilay hoe iza ny cabinet na groupe de consultant afaka mahafehy an'ireo sehatra voalaza ireo ary mahafantatra tsara ny district Andaha fa miasa any amin'ny région any, afaka hanampy ny fondation Tanimeva aloha zany amin'ny étude. Rehefa vita izay dia isy amin'izay ny sélection hoe iza indray ny organisme zany anao izy andraikan'ny étude io. Fa efa nalefana sady koa ny fiantsoana ho an'izay appel manifestation d'intérêt ho an'izay liana, ho an'izay hoe amin'ny fanatanterahana ny étude izay ho atao izay ho an'ny district Andaha. Mitovitovy amin'izay aty ambany aty ho an'ny district ny Amovombe amin'ny faritra Androy. Fa ny heverina fa priorité ho an'ny faritra Androy izay fantatsika rehetra dia ny resaka rano. Na misy ara ny rano rehefa tsy misy ny sakafo dia tsy velona foana ihany ny olombelona. Dia ny rano sy ny agroekôlôjia zany no eritreretina fa ho atao laharam-pahamehana ho an'ny faritra Androy ary ny fanombohana azy dia amin'ny district Amovombe. Misy vola fanombohana zany $100,000 ho an'ny district ny Amovombe ho an'ny district Andaha.
tsy asana distrika iray manontolo akory io $100,000 fa azontsika atao hoe tetikasa filamatra ihany aloha fanombohana amina mety ho commune anankiray na mety ho commune roa na mety ho tanàna anankitelo na efatra na dimy arak'izay tratra zany izay lehibe arak'izay tratra nefany tena ahitana fiantraikany mivantana eo amin'ny fandrosoana zany sy fiarovana ny tontolo iainana. Zay le hoe ami zany misy appel à manifestation alefa dia miantso an'ilay organisation izay misehatra ao amin'ireo région anankiroa dia misy an'le hoe étude ho atao dia miantso koa zany izay cabinet na groupe de consultant aloha hanao an'ilay étude farana amin'ny vaitona fahavolona daholo zany hoe izay olona izay organisation zany mandefa ny fangatahany makaty amin'ny fondation Tanimeva no akanto isafidianana zany ho an'ireo région anankiroa. Ny ho an'ny faritra Boeny sy Anosy le nataontsika hoe appel ouvert dia misy $100,000 avy ho an'ireo faritra ireo. Afaka manoatra tetikasa na amin'ny commune rehetrarehetra izay tiany hanaovana azy fa rehefa tafiditra ao anatin'ny faritra Boeny fotsiny sy ny faritra Anosy. Dia io le nilazaina teo hoe omena lanja manokana ary amporisihana mba hanana traikefa aoriana kely ny atao hoe organisation émergente izay tsy manana traikefa fa mety vao miforona tamin'ny voalohan'ny taona fa kosa ny olona ao anatiny dia manana fahavonana mampiditra izy zany olona manana traikefa hanatanteraka ny tetikasa izay tiany atolotra. $30,000 eo no atokana ho an'izay dia $70,000 no an'ny organisation expérimentée. Ny tena tian'ny fondation Tanimeva dia hoe tetikasa rairay avy aloha ireo raha azo atao mba hisy ny fiantraikany mivantana fa tsy hoe hozaraina $5,000 vita na $10,000 fa mba ray aloha rehefa hitantsika ny fahatsarany sy ny fahombiazan'ilay ataontsika hoe paikady vaovao satria tamin'ny fotoana ny fondation Tanimeva nanova kely amin'ny endriny io dia hita eo ny famantarana anazy amin'ny vidana manaraka sy amin'ny famatsiam-bola hafa izay tantanin'ny fondation Tanimeva. Ho an'ny distrika Mananjary manokana dia noho ny fisian'ireo hoe rivo-doza nandalo tao amin'ny faritra dia misy ny foto-drafitr'asa simba, misy ny ataontsika hoe favoazana amin'ny resaka fiariana amin'ny ankapobeny ho an'ny mponina amin'ny distrika io dia ny atokana aloha zany ho an'ny distrika Mananjary dia $55,000. Betsaka tena betsaka ny fiantraikan'ireny ataontsika hoe loza voajanahary ireny tamin'ny faritra maro teto Madagasikara. Mifetra ihany anefa aloha zany ny azon'ny fondation Tanimeva natao dia jerena izay tena niverina fa tokony hoe aiza ny priorité dia napetraka zany ny distrika Mananjary. Ny fanohizana anazy zay zany mombamomba an'ilay fiantsoanan'ilay tetikasa sy ilay hoe tematika aiza avy ny zone sy ny inona marina le ho atao afaka manontany tsika ny farany fa angatahako ny namana zany hanohy anazy aloha amin'ilay hoe inona avy dia natao arany amin'ilay fanolorana tetikasa. Inona ny fepetra tsy maintsy arahana, ahoana ny fomba fisafidianan'ny fondation Tanimeva ny izay tetikasa ho vatsiana vola satria dadasika Madagasikara nefa ny voafetra ny vola ireo tanana ho an'ity fiantsoana ity aloha dia tsy maintsy misy ihany zany ny ataontsika hoe fifaninanana ao anatiny dia izay verina fa mamaly indrindra n'ilay zavatra napetraka ao anatin'ilay TDR ary mamaly ny tena filamin'ny fotony voalohany indrindra aloha no raisina zany ao anatin'ity fiantsoana ity dia mety misy ihany ny fanatsarana azo atao aoriana ho an'ny tetikasa hafa rehetra aoriana. Fa omeko an'ny iainana ny fanohizana anazy ho an'ilay fisafidianana tetikasa ho vatsiana. Misaotra ny tatena amin'ny fitenenana dia faly miarabantsika ihany koa io ny manampy zany amin'ny fiarabanana natao teo aloha. Ny dingana manaraka zany ho hazavaina dia ny resaka hoe fisibanana zany an'ilay tetikasa tolotritsika. Tokony tsy atahotra zany tsika ao anatin'ny fandefasana an'ilay tetikasa fa tsy misy hoe tombo sy alitsika rehetrarehetra fa manaraka an'ireto dingana reto daholo ihany ny fanivanana an'ilay tetikasantsika. Ny voalohany aloha zany dia misy ny ataonay hoe recevabilité, zany hoe jerevana zany recevable
eo amin'ny niveau iny ve aloha ilay projet antsika misy comité zany atsangana amin'io ato amin'ny tanimena dia mijery an'izay resaka recevabilité zay mbola ho jerentsika eo manaraka moa zany détaillany dia manaraka miditra zay voasivana ao anatin'ilay recevable zany dia miditra indray eo amin'ilay éligibilité dia misy comité hafa ihany koa zany manao an'izy iny dia miditra indray tsika manao an'ilay faisabilité misy zany ataonay hoe faisabilité zany ho an'ny dossier izay alefanareo fotsiny zany sy dossier fa misy ihany koa ny fidinana ifotsiny mihitsiny zany mijery amin'ny resaka faisabilité any an-toerana mihitsiny. Dia rehefa vita ny faisabilité dia miditra amin'izay tsika misy comité amin'ny direction zany manapaka indray eo manomboka eto amin'ity comité ity zany no tena hoe manapaka amin'izay tetikasa izay misy niveau maromaro moa zany arakaraka ny volan-gatahantsika zany no mampandeha hoe eo amin'ny comité de direction hoe izy no mijanona sa eo amin'ny comité technique na miditra conseil d'administration mihitsiny. Dia reo zany tena mandray an'ilay décision amin'izay. Rehefa mbola latsaky ny $40,000 zany ilay vola angatahantsika eo amin'ny comité de mandroso e mana conférence ako mbola miaina aloha mbola tsy manao discussion elaela nareo tsika taonina ny mandalo maikamaika zany mba mbola tsy vacances androany raha ohatra kosa nefa ny anka ao anelanelan'ny $40,000 sy ny $60,000 zany dia mijanona eo amin'ny hoe comité technique io. Raha ny ohatra an'izay zany dia tsy maintsy mandalo amin'ny conseil d'administration tsika. Ohatray zany io processus na sélection zany ho an'ny projet izay atolotrinareo. Dia ny hozavaiko amin'ny Tsipriany amin'izay zany ilay dingana isan-karazany teo. Ny voalohany ny recevabilité anankitelo ihany zany masitsivana anovanana antsika zany amin'ilay tetikasa touristique. Ny voalohany zany tokony hanaraka zany amin'ilay lasitra efa nomena iny ianareo. Efa any anatin'ny site web sy na Facebook raha misy ihany koa afaka angalatsika an'iny zany. Dia ny faharoa tsy nitaky zany zay hoe tsy maintsy aterina ty amin'ny adraoan'ny tamimeva le izy fa email zany efa antoanay. Dia tsy sahirana be tsony zany tsika mandefa an'izy indrindra moa zany le izy tsy eto amin'ny Analamanga fotsiny fa amin'ny faritra isan-karazany. Dia ny farany masitsivana farany dia ny hoe amin'ny 29 avril zany ny faran'ilay andefasana amin'ny tetikasa. Ninona zany andraisanareo anjara ao anatin'ilay appel le karazana fiantsona rehetra nyteniny teo aloha dia amin'io 29 avril daholo. Tsy nasiana lerantsony moa le izy zany fa hatramin'ny 12 alina zany nareo no mandefa an'ilay. Dia ny manaraka dingana manaraka dia ny éligibilité. Izy ity zany dia efa miditra masivana maromaro fa miditra détail kokoa zany tsika eo anatiny. Ny voalohany efa nitenenina teo zany hoe inona le tematika dia manaraka an'izay tematika izay tsika. Tsy ho hazavaiko tsony zany izy efa maromaro ny fanazavana nomena teo. Ohatran'izay ihany koa ny resaka ny vidin'ilay tetikasa zany sy ny faharetany ary ilay toerana zany anaovana ilay tetikasa. Tokony manaja zany an'ilay critère nitenenina tery aloha zany hoe aiza avy le zone misy anazy arakaraka ilay fiantsoana zany anaovantsika tetikasa. Ao anatiny ihany koa le resaka hoe iza no organisation zany afaka manolotra an'ilay tetikasa rehefa nalazaina elaela ihany koa izy teo. Ny mety zavatra hafa masivana hafa mbola tsy voalaza teo angamba dia le hoe tokony hizara ratio moa zany fiteninay anazy eto hoe
20% zany no anaovana antsika ny fonctionnement dia ny investissement na ny activité moa zany ny filazantsika anazy iny zany tokony tsy ho latsaky ny 80%. Mbola ho azavaiko kely aty amin'ny slide manaraka moa zany io rehefa avy eo. Ohatr'izay ihany koa ny hoe ny hard sy ny soft moa ny teny anazy zany tokony io zany le ratio-ny tokony tsy mihoatra ny 35% zany le ataontsika hoe soft. Mbola ho azavaiko eo ambany zany ireo rehefa avy eo. Dia ny ny fandraisana anjara ny mpanolotra zany sy ny sitraka n'ilay tetikasa dia tokony tsy ho latsaky ny 10% zany iny. Dia misy hoe IOV le indicateur ho verifienay mihitsy zany rehefa manao tokoa ny tetikasa isika dia tokony ho zavatra azo ho amarinina zany. Mety ho qualitative zany iny fa mety ho ihany koa ho quantitative. Ohatra hoe tsika zany milaza hoe anao agroforesterie ohatra dia tsy miteny fotsiny tsika hoe anao agroforesterie izay fa ny indicateur zany tokony mipetraka mihitsiny hoe firy hectare ohatra ilay izy. Fa tsy atao fotsiny hoe ohatra hoe anao sensibilisation tsika dia tsy miteny fotsiny hoe nombre na ménage anaovana sensibilisation fa tena tonontsika mihitsy le izy hoe 30 ménage no atao sensibilisation. Nazotsika angamba le fomba le tenenana an'ilay hoe tokony sy martena le izy. Ny fijerena ihany koa zany ny mahakasika zany ny karazana olona maro zany sy ny karazana hoe malasy mahavavy amin'ny sitraka n'ilay tetikasa zany dia ao anatiny ihany koa ao anatin'ny masivana ahafahanay mijery ihany koa hoe mety ilay tetikasantsika sa tsy mety. Dia ny resaka hoe état zéro hoe tokony ho fantatra dia mialoha zany hoe ohatrohatry ny inona ny zava-misy any amintsika zany ahafahana mandrefy zany rehefa avy eo hoe raha teto izy tsisy ninona dia rehefa miampy an'ilay tetikasantsika izy dia aiza no izy amin'izao fotoana izao amin'izay fotoana izay. Dia reny zany na photo ny ataonareo na chiffre ohatra ny hoe ohatra n'izao ilay hoe reboisement na agroforesterie teo dia mety efa misy eo fa mety manome pourcentage nareo ohatra ny hoe tiany ohatr'izao zany ny tany amin'izao fotoana izao dia hiakatra firy izy rehefa avy eo. Dia farany ny annexe rehetra zany dia anivanana ihany koa an'ilay tetikasa eto amin'ny éligibilité ety. Dia misy zany ilay resaka hoe tokony avany amin'ilay mpisitraka ny tetikasa tokoa zany ilay tetikasa ho atombontsika fa tsy hoe namboarintsika avy aty zany ilay izy dia hoentintsika fotsiny hoe mba ekeo ty reto fa mahasoa anareo. Manjary indraindray zany reny hoe tsy nieritreretin'ilay olona akory nefa ho ataontsika dia avy eo zany rehefa avy eo ilay izy tsy mifanaraka amin'ilay zavatra tianao azy zany ilay zavatra rehefa avy eo mivoaka. Dia izay zany ilay PV iny tokony isy fiche de présence sy ny rehetra zany iny voalaza amin'ny antsipiriana izy anatin'ilay TDR-tsika. Ny récépissé ihany koa zany ilainay satria efa nitenena telo aloha hoe ny organisation tsinona rehefa manao an'ilay tetikasa dia tokony efa légal zany ilay izy efa mitsangana ara-balàna fa tsy hoe kory hoe mbola vao eo vao hoe andao rakotsirabe no antsoina zany ao anatin'ilay tetikasa. Ny CV ihany koa ilaintsika ao amin'ilay resaka hoe traikefa zany ananan'ilay olona rehetra ao anatin'ilay manao ny tetikasa. Dia eo ihany koa zany référence io référence io ohatra ny hoe tena zany tsika hoe nanana traikefa niaraka tamin'ny ohatra ny hoe niaraka tamin'ny GZ ohatra nanao agroforesterie ohatra ny dia reny référence milaza zany hoe tena niavontsira hatramin'ny farany zany ary tena tsara zany le tetikasa nanana tamin'ilay référence izay. Dia ny carte ihany koa ilainay ahafahana mijery zany hoe aiza ho aiza tokoa zany ilay toerana ho asitsika ny tetikasa ao anatiny.
Ny rapport financier ho an'ilay expérimenté zany eny na tsy ho an'ny expérimentaire dia mila foana zay satria ngezangeza ihany zany na dia 30 000 $ raha zany ngezangeza ihany ny montant an'ilay tetikasa ho atao. Misy ohatra document moa zany mety ilaintsika ny anatiny any any amin'ireny critère hafa ny teneniko tetsy ambony zany dia mety hoe mila document mihitsy hanamarena an'izay. Ny tsy éligible zany ao anatin'ny ity tetikasa ity fandoranana tetikasa ity dia resaka hoe fividianana tany zany ao anatiny. Fa tokony efa tany efa misy zany ilay izy dia iny ny atolotrinareo zany hanaovana tetikasa. Dia zay ny tenenana an'ilay hoe ohatra document eto ambony zany mety misy inona moa zany fanamarinana zany an'ilay resaka statut an'ilay tany. Dia ny activité rehetra koa zany mety mampiteraka conflit eny an-toerana dia tsy afaka vatsiany tamin'ny vavola. Ohatra fotsiny zany ohatra ny hoe fanalana ohatra ny hoe fanovana ohatra endrika zavatra anankiray ohatra ny hoe nataon'ny commune fanaovana baolina ho an'ny tanora ohatra ny toerana dia tonga dia hoe ovaitsika ataovana trano tsy fantatro. Raha vao misy hoe zany hoe conflit, raha vao misy conflit ilay izy zany dia efa tsy azo atao anaovana tetikasa. Eo ihany koa zany matériel roulant tsy dia tena tiany tanimeva loatra ny mamatsy an'ireny satria ireny zany dia miverina aty amin'ny tanimeva ihany rehefa vita ilay tetikasa dia manjary mibahana ao anatin'ny vola tokony ampiasaintsika ao anatin'ny fanatanterahana tetikasa fotsiny zany. Ny fanazavana zany ho an'ilay ratio teo amin'izay. Ilay nitenentsika zany hoe tokony tsy ohatra ny 20% zany ilay fonctionnement. Izany hoe izay activité zany ataontsika ahafahana manatanteraka an'ilay tetikasa fa tsy fanatanterahana an'ilay tetikasa. Fanatanterahana an'ilay tetikasa zany ilay 80% fa izay activité mety atao zany ohatra ny hoe fijerena ny tany inona moa zany fanaovana suivi fanaovana contrôle isan-karazany fanaovana ny rapport fanaovana ny resaka hoe apara zany irasy ny tanimeva zany ny resaka communication sy jiro sy ny fatrano ohatra. Ny salaire ihany koa zany tsy tena salaire moa zany no toan'ny tanimeva eo fa ohatry ny indemnité satria efa manana ny asany daholo ihany tsika ao anatin'ny asa fa misy fotoana fotsiny zany tsy maintsy anaovana ilay tetikasa hafa zany dia mety amin'ny ampahany zany anaovana ny salaire iny fa tsy tena hoe iny no tena asantsika voalohany. Ny hard sy ny soft ity zany tena arakaraka ilay tetikasa mihitsy io. Mety ny activité rehetrarehetra zany azahoana résultat concret. Zany hoe tena hitantsika hoe azontsika verifiena sur terrain zany tena mijanona eo ilay izy. Ohatra hoe manamboatra trano zao tsika dia tonga dia mijanona eo misy eo zany ilay trano. Zay zao ilay arbre. Dia raha ohatra ka hoe manao reboisement zao tsika dia mety hoe ny resaka teo aloha zany resaka hoe sensibilisation sy ny formation eritreretintsika hoe tsy misy vokany zany hoe fa raha tsy misy an'ireny nefa tsy mahita an'ilay reboisement mitsangana eo tsika. Dia ilay reboisement mitsangana eo iny zany sy ilay activité natao teo alohany mbola samy miaraka be daholo ihany satria raha tsy misy an'ilay izy tsy tonga eo amin'ilay zavatra tena hoe azo fahaizana hita maso zany tsika. Fa ny resaka soft indray matetika zany any amin'ny resaka pérennisation zany no tena mipoitra ny soft iny. Izany hoe rehefa hoe hiala amin'ilay tetikasa tsika dia mba hamparetana ilay tetikasa zany dia misy zany formation na hoe transferena amin'ny olona zany ny resaka hoe inona moa zany
manao entretien ohatra satria le tetikasa zany mety hoe mijanona ao anatin'ny 5 ans fa mbola tsy mahita an'le tena hoe afaharitra an'le tetikasa tsika dia iny zany mety tsy ho hita tsika ao anatin'ilay tetikasa am'le inona zany le fotoana andeha hanaovana an'le tetikasa fa mbola any aoriana any fa aty aloha tsika dia efa mijery sahazy hoe inona avy ny aparitana anazy dia zay dia mety mbola tsy ho azo tsy afahitanana zany zay an'izay fa ohatrany hoe mbola étude zany le izy atony ahafahana izy rehefa iny. Ny dingana farany dia ny faisabilité zany dingana farany tiako tenenina zany hoe alohan'ny idiran'le izy amin'le comité de décision zay rehefa teo. Dia ty zany le teneniko teo hoe mizara roa le izy misy jerenay ao anatin'ny dossier fa amarinay ihany koa zany any terrain le izy rehefa teo. Dia eo zany le resaka hoe ressources ananantsika tsy hoe indraindray fa ao anatin'le dossier tsika miteny hoe zao avy ny ressource efa anananay fa reto avy kosa ny ressource mbola ho alaina le tetikasa zany anatin'le volan'le tetikasa. Dia reny zany ny amarinay zany rehefa tonga amin'ny terrain reny zavatra soratantsika reny. Dia eo ihany koa ny jerena hoe ny impact teo aloha tsika niteny an'le hoe IOV teo le hoe indicateur teo reny zany ny ahitana hoe inona le impact endrasantsika ao anatiny. Mety tsy mbola ho hita le izy ao anatin'le tetikasa fa na izany ary mipetraka foana le izy zany ao anatin'ilay dossier atsika. Dia misy ny impact social, ny impact environnemental sy ny économique. Samy hafa mihitsy ireo satria araka ny tenen'ny namako teo aloha hoe ny tany meva zany dia tena mamolitra mihitsy zany sy sarotiny amin'ny resaka environnement. Matetika zany ny ao anatin'ny tetikasan'olona dia tonga dia any amin'ny social sy économique foana zany indicateur. Fa na izany ary tokony hisy le environnement satria zay koa ny ampiasain'ny tany meva teo fa ohatrany hoe mba hatongavana sy ampahisy an'le resaka mba zany approprien'le olona ilay projet raha resaka environnement fotsiny dia sahirana le olona zany satria ny environnement mbola elaela mihitsy mbola misy anatiny. Ny resaka accessibilité ihany koa dia nataon'ny tamin'ny valaram-pahamehana ho an'ity le faisabilité ity satria matetika zany ny toerana zany tsy sarodalana ataontsika hoe sarodalana le izy fa indraindray zany tena hoe 2 volana fotsiny ao anatin'ny taona no afaka andehanana ny toerana. Dia somary sahirana zany na itsika manao an'le tetikasa andeha hanao ny suivi sy contrôle le tetikasantsika na izahay tany meva mihitsy zany hanao an'izay suivi sy ny contrôle izay. Dia zay zany nampatonga an'le hoe 9 mois sur 12 zany mba tokony ho accessible le toerana zany ahafahana manao an'izay suivi sy accompagnement izay. Ny fanteneniko teo aloha moa zany hoe tena hoe avany amin'ilay communauté sy le hoe tena mpisitraka an'le tetikasa zany le tetikasa ataontsika fa tsy hoe mitaitsika tetỳ amin'ny birao le izy dia izay ho entina ny aminy. Dia ohatray ihany koa hoe partie prenante zany tokony mahafantatra an'izay fa dia fanatria zany hoe efa mandeha mihitsy le tetikasa zay vao mahafantatra ny maire rehefa avy eo hoe tena misy an'izao tetikasa zao le tany dia any izy vao manohana an'le tetikasantsika dia manjary sahirana tamin'io. Tsy maintsy résilier nefa ny efa lasa lavitra tsika zany fa anatin'le tetikasa zay vao résiliena izy. Dia tsy tafita zany le zavatra tsy misy mieritreretana. Dia efa teneniko teo ihany koa hoe tokony ho tany sécuriser tsara zany no ametrahantsika amin'ilay tetikasa fa tsy tany misy conflit. Zany hoe raha ohatra tsika zany ka ametraka an'le tetikasa dia tokony efa manana taratasy hoe raha ohatra ka tanin'olona tsotra le ametrahana an'le tetikasa dia tokony efa manana taratasy hoe natolotra ho anaovan'ilay association na ho an'le ONG anaovana an'le tetikasa ny tany io. Dia tena misy papier mihitsy zany zay tena misy zavatra administratif.
misy mandorana ilay tany. Raha tany commune ilay izy dia ny commune zany mandeha amin'ny taratasy hoe efa ilay association rehetra io anaovana ilay tetikasa. Dia ao ihany koa zany fanarahana zany amin'ny resaka norme sous référentiel. Any amin'ilay formulaire zany na canevas omenantsika zany dia misy mihitsy ny any hoe cours référentiel misy raha tipitiky. Ohatra hoe hanao tranontsika ohatra dia manometsika cours unitaire ao anatiny. Fantako hoe inona ny cours unitaire tsika ohatra hoe zao ny vidiny par mètre carré ohatra ny fanaovana ilay trano. Dia manometsika amin'izay fotoana izay hoe koa avaita moa io niteninareo io. Ohatra ny hoe tamin'ny asa miaraka tamin'ny fizy be nareo sa tamin'ny miasa tamin'ny tsy haiko hoe école ohatra ny amin'ny fisiko koa ndraindray efa mandeha amin'ireny cours reny zany ao anatiny. Dia mila précisensika zany reny ao anatin'izay. Ny norme ihany koa dia tokony misy norme arahana zany ao anatin'ireo zavatra ireny na teknika na financière ihany koa. Dia ometsika ihany koa zany dia nakatsika anazy. Ny resaka sauvegarde matetika zany ilay zavatra ataontsika misy impact moa zany ilay miteneniko tetsy aloha fa misy négatif dia misy positif. Ilay positif mety efa tenentsika ery aloha fa ny négatif zany misy ireny zany tsy maintsy misy foana zany ireny matetika mangataka amin'ireny hoe étude na impact environnemental ireny ohatra. Dia reny zany mila considérenareo zany hoe inona ny ahafahana zany miala na manamaivana zany amin'ireny impact négatif ataontsika ireny amin'ny alalan'ilay tetikasa. Ohatr'izay ihany koa ny risque. Tsy maintsy misy risque foana ny tetikasa atao fa mila zany nareo manome zany ny resaka hoe stratégie ahafahanareo zany manena amin'izay farany kely indrindra zany amin'ireny risque ireny ao anatiny. Dia jerena ihany koa zany ny qualité sy ny qualité amin'ny asantsika dia jerena ao anatiny zany ny resaka hoe efficacité sy ny efficience zany. Ny vola ampiasaintsika, ny moyen ampiasaintsika par rapport amin'ilay zavatra vokatra lasana zany ao anatiny. Dia misy ihany koa rehefa tafita ao anatin'ilay vingana hoe éligibilité nareo ka hiditra amin'ny faisabilité dia omenay canevas hafa indray zany anaovana ny détail amin'ny tetikasa. Dia zay zany mijerena an'ilay mitenenitsika hoe cadre logique sy ny budget. Satria zany ireo no ahafahanay mijery ny cohérence an'ilay izy zany hoe rehefa zavatra tianareo azo ao anatin'ilay indicateur ao anatin'ilay cadre logique mifanaraka ve amin'ilay budget atositsika. Fa tsy ohatra tsika miteny hoe 30 hectares na agroforesterie zany no ataontsika ato atao anatin'ilay budget nefa n'ilay izy lasa 45 ohatra ny hectare na lasa latsaka be hoe 10 hectares sisa ny ataon'ilay hectare. Dia tokony hazava tsara zany hoe mety raisinareo rapport zany ny sasany izay tafiditra fa tokony ho hita foana ao anatin'ilay budget nefa izy. Dia ao ihany koa ilay resaka hoe stratégie de sortie hoe efa niteneniko teo hoe ahoana ny ahafahana miteny zany fa aharitra zany ilay tetikasantsika fa tsy hoe vita zany ilay 5 taona iarahana dia tonga dia vita teo koa ilay tetikasa. Dia iny koa zany jerenay ao anatin'ilay masitsivana amin'ilay faisabilité. Dia ny farany resaka hoe changement de comportement. Iny zany tena tematika manokana tamin'ny tany meva mihitsy iny fa efatra izay transversal zany izy ao anatin'ny tetikasa rehetra. Dia reny zany ilay ataontsika hoe sensibilisation sy ny resaka information, ny communication sy ny éducation reny. Tokony hisy an'izay foana zany satria ireny zany no mipetraka ao an-tsain'ny olona zany ao anatiny. Ny ohatra zao tsika manao tokony hisy an'io foana zany raha ohatra tsika ka hoe resaka tonga dia hoe agroforesterie ohatra ny ataontsika dia tena misy foana ny ao hoe fampianarana ny olona hanao anitatra zany amin'ilay zavatra filoty ataontsika sy
ohatra hoe fianarana ohatra le izy dia mety possible zany hoe misy mihitsiny hoe misy communication hoe ampianarana ny ankizy zany ao ampianarana hoe tena hoe zavatra mipetraka zany fa tsy hoe mandalo dia misy hoe matière mihitsiny ohatra ny resaka environnement mihitsiny ahafahan'ny ankizy mahazo ny changement de comportement. Zay angamba ny fanazavana rehetra. Zay izy rehetra fa dia afaka manetraka izay fanontaniana manetikitika antsika rehetra zany tsika dia misaotra indrindra ny hatramin'ny farany. Ny en ligne rehetrarehetra zany afaka manetraka fanontaniana vahiny ihany koa. Ie, atombotsika amin'le izay manatrika eto namana ny fametrahana fanontaniana dia raha misy fanontaniana ny anatin'ny Zoom any na anaty Facebook dia valitsika ihany koa rehefa avy eo toy an'izay. Eto. Sulla cultura vegetariana, ONG, rifornamento, fantaina tena naman no apitako, fantaina voalohany, mahatonga izay tonga dia ohatr'izao zany nanafika mihitsy dia resaka net zany amin'ny faritra misy anay sarotra hoe le resaka site sy namana fantaina apetraka hoe misy slide androany sy ny resaka formulaire amin'ny visibilité dia tompo sy ny tonga dia eto sa hoe alefanareo mail fa le mail ihany zao na misy anay zany zao. Tonga dia valiko namana satria moa efa manatrika dia afaka tonga dia dia faharoa mikasika an'ilay rapport misy rapport mikasika an'ilay rapport tsy dia manisy olana ve tamin'ny vao anatin'ilay tan'ilay Covid tsika teo le rapport d'activité somary tsy any amin'ny chiffre be no jerenareo samy amin'ilay hoe zavatra natao satria manahirana dia tena presque fa tsy misy zavatra natao rehefa mahamiana tamin'ny Covid iny le rapport d'activité tsy maintsy rapport d'activité tamin'ny 2020-2021 no sokora nasaiko dia rapport d'activité manao le telefona hoe fihinana fantaseiko sy zany manao sosialement satria na manao an'le manao an'le chiffre sy ny namana ary zay ana mampikamana an'ilay dia misy nazavaina mihitsy hoe tsy zavatra fiezavana mihitsy tamin'ny fotoana teo aloha satria ny activité zany tena lasa mampitanà anay zany le resaka hoe visible ve zay amin'izay sa manao sa alefanay foana na misy na tsy misy satria le manao misazoro ny resaka document administratif manko zao ny ankamaroany dia tsy mehia zany misy foana lisika nefa lasa any amin'ireo zavatra ireo ihany ve no menainareo sa hoe inona no tena fanazavaina mikasika an'iny dia farany amin'ny mahaspesifika amin'ny malagasy le zany nazava be le fanazavana fa le spesifika zay manko le teny le mot spesifika no tiana hoe le atao zany dia mety daholo amin'le thématique rehetra teo sa hoe inona mahaspesifika anazy le spesifika aloha noho le cyclone noho le dégâts fa spesifika amin'ny ahoana le izy zany satria ohatrany spesifika kokoa zao le misy an'le alvoisiana teo hoe reto no eritreretinareo tatan'ny tany ny fahitana anazy zany ito hoe raha ohatra manao le any amin'ny teo rahampasinonana ny fahita voafaritra hoe reto le spesifie mozao izy fa ty zany fao spesifika tsy dia mazava tsara ohatra hoe maniny ahoana fa sa hoe ao anatin'ireo thématique ireo ihany dia zay voakiky teo dia mety. Ankapobeny izy mazava fa le zavatra mot spesifika no maneritreritranay zany efa fanontaniana ty longa misy teo zay dia alonga mahatonga dia valiana aloha mba tsy tambatra be dia avy eo afaka mametraka ihany ny namana sasany momba an'le hoe rapport no teneninao le rapport zany raha malaly tsy hoe tsy mahafantatra ny crise nandalovantsika
taona nanomboka tamin'ny dididrina ny taona 2024. Dia ilay izy zany ny ilaina aloha zany hoe rapport hoe fiable hoe tena misy natao dia mety hoe manana administration paraparatsy dia efa mivalide ny membre de bureau na ny conseil d'administration aloha zany dia rapport. Dia tsara marihana fotsiny ny taona roa farany hoe tena tsisy zavatra nandroso zany tao anatin'ilay fikambanana. Fa ny ao alohan'izay kosany ohatra hoe 7 valopolo izay any aloha any zany afaka zarainareo mitandrina dia mba azahoany tamy efa mahafantatra hoe tena efa nanao zavatra maromaro ihany tamin'ny sehatra fampandrosoana sy ny tontolo iainana ilay fikambanana. Zay zany amin'ny. Dia ny faharoa no hoe spesifika mananjara. Tena marina tsy mivoana amin'ilay loha hevitra ataoko hoe tematika anankitelo tsika. Reo ihany zany no mamaritra an'ilay izy amin'ilay fiantsoana rehetrarehetra amin'ny ankapobeny fa ilay kany androy sy savamo no tena efa misy étude atao mihitsy. Fa ho an'ny mananjara sy ilay hoe appel ouvert zany dia mijery an'ireo nareo. Atao raisiko ohatra fotsiny hoe momba ny santé communautaire rava tanteraka ohatra ny CSB dia nefa ny ho avy ny hazo ny inona sy ny aretin-kibo sy ny rehetrarehetra no ny fiovan'ny toetrandro indray izay hiditra amin'ny ririnina sy ny ohatrohatr'izany hiatrika an'izany ny communauté antsika. Dia tokony misy zany action atao ohatra. Dia ao anatin'izay rehefa averinay foana hoe misy an'ilay transversal ilay hoe conscientisation ny communauté antsika sy ny fanentanana anazy afiarvana tontolo iainana. Ampahafantarina azy fa iloza voajanahary nahazo azy teo io dia noho ny fahasamban'ny tontolo iainana nahatonga an'io. Vonjena aloha no mainka androany fa ny sensibilisation tena omen-danja manokana mihitsy. Dia izay zany no fomba fijery hitondrantsika anazy. Zany hoe tsy adinonareo zany tsy hovaliana fotsiny nareo hoe mitsangana ny rindrina dia vita ny CSB. Fa tena apetraka mihitsy ny zany fondation tany izany mamatsy vola ho an'ny tena fitantanana maritra ny harena voajanahary sy fiarevana ny tontolo iainana sy fampandrosoana maritra. Izany vonjena aloha ilay CSB anareo fa ny zavatra tokony mametraka ataoko hoe sensibilisation sy paikady afiarvana tontolo iainana zany fitantanana maritra ny harena voajanahary sy fiarevana ny tontolo iainana sy fampandrosoana. Dia zay ilay izy fa ireo tematika ireo voakasika daholo. Raha ohatra ataontsika conservation ohatra misy faritra anankiray tena lasa misy fitraikany amin'ilay fiarovana an'ilay faritra arovana mihitsy ohatra ny fisian'ny cyclone dia atovotra ireo izy. Mifandraika amin'ireo loha FDB telo ireo zany na maka amin'ireto ilay zanany anankifito reto nareo hoe misy idirana zao. Raisika ohatra fotsiny hoe resaka fambolena taorian'ny cyclone napotika tanteraka ny faritra fambolena anankiray. Dia raha mandeha tsika manarina ao anatin'iny tsy manarina ho an'ny ao androany ihany tamin'ilay dégâts teo zany fa jerena ilay izy amin'ny fitantanana maritra agroécologie ohatra ilay safity. Dia jerevana zany ny paikady mba tsy ho tratrany izany intsony ho faritra eto. Zay zany ilay tanjona hoe jerena vahana ilay court terme fa manolotra zavatra nareo ho an'ny fitantanana maritra amin'ny tontolo iainana sy fampandrosoana maritra. Tena hoe zavatra peraina mitoetra. Fa tsy voatery hoe misy lien ilay zavatra rehetra. Raha ohatra ianao hanao CSB aty amin'ny toerana anankiray aty dia aria commune hafa aty ianao nanao sensibilisation momba ny reboisement sy fiarovana ny tontolo iainana dia tsy mifandray kosa ohatr'izay ohatra tsy mety ihany. Tsy mety zay satria tsy mety satria tsy le hoe action ponctuelle kely no ilaitsika fa hoe mirindra zany dia izy dia misy zavatra maritra peraka. Fanontaniana manaraka ho antsika any. La continuité universelle, la sensibilisation avant les ressources. Les ressources, nous avons des syndicats des organisations agricoles. Mais c'est plus qu'un bar, on a pas ça aux organisations paysannes, on a marre de l'assemblée des ressources. Et d'ailleurs, maintenant, l'accompagnement s'est appris au Pérou. Maintenant, l'organisation paysanne, kambany izay ao amin'ny faritra bohitra dia ny fantaniko voalohany zany hoe mety fezany raha ohatra hoe réseau soa no porteur du projet fa ny OPA any amin'ny toerana no ohatra tsika bénéficiaire zay aloha zany fantaniana voalohany. Le izy moa zany araka ny teninao teo hoe any amin'ny faritra bohena dia
tsy dia tena hoe misy projet hoe tena faritra spesifika le nanaovanareo apela fa mety daholo. Raha ohatra hoe resaka momba ny tile tematika toaty mantsy a, raha i réseau soa manokana dia mbola tsy dia tena hoe manana traikefa be loatra amin'ny 10 taona amin'ny resaka tetikasa zany amin'ny tematika toa io. Fa ny fanontaniana teraka hoe raha resaka ohatra insertion na jeune, insertion professionnelle des jeunes hoe amin'ny resaka agriculture, azo atao hoe éligible ao anatin'ilay appel à projet. Zay le fanontaniana faharoa. Dia fanontaniana farany tao amin'ilay misy an'ilay hoe éligibilité dia carte nareo ao anatin'ilay TDR nalefanareo misy an'ilay hoe lettre de requête amin'ny communauté bénéficiaire. Ohatrany tsy voalaza tamin'ny lettre teo hoe le ohatrany ahoana satria hoe karazany hoe vaovao anay ihany zany izy io hoe azo Iya. Tonga dia valiana ihany angamba dia sahako velarina izy dia amin'izay mety manakana amin'ny fanontaniana tsy petraka. Dia hoe tsy manana an'ilay traikefa amin'ny ohatra tematika fahatelo. Ilay traikefa aloha tsy voatery hoe amin'izy telo ireo tonga dia hananana traikefa 20 taona. Fa ny traikefa tokony hananana raha manolotra tetikasa ianao momba ny agriculture dia tokony sehatra tao anatin'izay zany ny fikambanana na ny mpanolotra tetikasa nandritra ny 10 taona. Fa tsy voatery hoe sady nanao agriculture, nanao amélioration condition de vie amin'ny zavatra hafa na amin'ny infrastructure nanao conservation. Fa amin'ilay zavatra noloranao zany dia vao marina hoe tsy zava-baovao aminao le amin'ilay fikambanana misy anao zany izy. Dia le tsy amaly tsy spesifika loatra amin'ilay hoe insertion jeune sy ny ana fa le ohatra zao miteny ianao hoe agriculture teo dia misy ny agroécologie ao, misy ny gestion de l'eau. Dia ireo zany ny heverinay aloha fa priorité zao mantsy ilay izy. Miezaka ny tamin'ny hoe miala amin'ny hoe andao omena osy le communauté dia miompy osy dia maty ny osy afaka nano ny osy afaka herintaona dia zéro. Fa misy zavatra mipetraka zany ao ka na tsy nataontsika hoe namaina daholo ary ny vokatra vary tao anatin'ny taona iray misy zavatra maharitra teo no efa matsiro mbola sitrahana mandritra ny 10 taona. Zay ny tanjona. Fa tsy le ponctuel hoe anaovana agriculture les jeunes fotoan'ity dia vita le projet dia lasa amin'izay ny jeune miparitaka dia miverina zéro eo amin'ilay toeranao. Les jeunes koa lasa miverina nanao zavatra hafa indray avy eo. Zay zany le izy. Fa ny tanjona dia hoe misy zavatra petraka. Matonja zay teny hoe agroécologie zao ao anatin'io misy fampianarana, misy zavatra, misy démonstration atao, misy changement na pratique ao. Dia tena tokony ho hita mihitsy hoe reto olona reto le cible tamin'izany dia jerevinareo izy fa efa io foana ny atao na vita raha projet. Zay zany dia ka rehefa mamaly an'izay zavatra maharitra sy ao anatin'ilay tematika izay le izy dia efa mety dia manana traikefanareo izay azonareo ampiarina le traikefa. Fa ohatra nataontsika hoe traikefanareo ohatra hoe mivarotra vokatra nakany ivelany nefanareo andeha hanao mpamboly an'ilay vokatra na dia samy agriculture ilay zavatra. Tsisy ifandraisany loatra le izy ohatra dia somary manahirana ny teny any zay. Ny manaraka momba ny hoe lettre de requête. Ny fondation Tameva dia resy lahatra fa betsaka ny tetikasa izay ilay manam-pahaizana no tonga dia mandrefirefy dia manofio dia manoratra. Tsy midina akory mijery an'ilay tena hoe tena ilain'ilay olona marina, tena zany marina ve na ny approche koa ary tena adapté amin'ireto communauté cible reto ve izao approche fantaka ato anatin'ny tetikasa ity izao. Fa raha mba midina kely ihany ny manam-pahaizana mijery ny fotony dia miresaka amin'ny communauté dia mahazo hevitra tsara sady tena mamaly sady tena mamaly amin'ilay filan'ilay olona izy no tena hita koa ny implication any hoe zahay inge tena natantaty mihitsy zareo hoe ahoana ny atao fa hitan'ilay manam-pahaizana fa zao ny olana ny ity vahaolana netrrehetra dia misy hevitra zareo dia misy appropriation le izy sady tena resy lahatra fa ireo communauté ireo mipetraka teo nandritra ny 20-50 taona tsy tsika tsy ivelany no andeha hitondra ny hevitra tanjona azy.
na tsy manao consultation. Dia izay zany mahatonga anay hoe misy fivoriana kely eo asiana PV hoe tolorety no miresaka taminay eo amin'ny bénéficiaire. Dia alefa izay ny antony lettre de requête io. Fa tsy possible zany hoe hanao projet any Androy ilay olona dia aty Antananarivo fotsiny izy ny hanoratra anazy dia alefa ny taminy Zay zany ohatra amin'ny faritry ny Sava, misy ny Sava, ina dia iny zay rehefa ny mahita an'ilay hoe andafy aloha zany amin'ity amin'ny hidroélectricité. Izay indray misehatra amin'ilay thématique amin'ny resaka agriculture manohana ara-teknika ny fambolena vanila dia manao ihany koa amin'ny resaka social zany zay affecté ici développement durable amin'ny communauté rurale. Ma mélanger appui technique dia manao kosa vérification ambiance kakao dia misehatra kosa zay amin'ny resaka santé communautaire, éducation dia eo fanaovana étude zay efa prestataire amin'ny resaka reboisement. Zay zany raha ilay critères rehetrarehetra saika voakotrina daholo ny tasy. Dia maniry zany zay hoe afaka considérena hoe zany tsy ao anatin'ity représentatsika koa zany aiza ho aiza ny misy hoe possibilité ahafahan'ny sitraka fanampiana fandraisana. Ami mantsy no natao ho an'ny faritra Sava sy Androy. Mitady zany mitady mihitsy hoe iza ny fikambanana miasa amina basé eo amin'ny toeran'io afaka ho atao hoe anakinany tameva ny asa fampandrosoana izay atao amin'ny région. Ho an'ity taon'ity zao natao hoe ao Andapa dia rehefa jerena Andapa dia ireo aloha zany ny eo. Tsy voatery mety ho vita daholo ilay zavatra nisoratsiratanay misy hoe conservation dia hydroélectricité sy rehetrarehetra. Fa ireo aloha mitazana misy étude andeha ho any hijerena ilay tena priorité dia avy eo fanatanterahana. Ny fanatanterahana tsy voatery hoe orinasa mpisehatra amin'ny angovo akory na électrification vao hanao an'ilay hoe hydroélectricité fa ilay organisation iarahana miasa zany hitatana ilay tetikasa amin'ny ankapobeny. Tsy maintsy prestataire spécialiste amin'izany no hanao an'ilay hydroélectricité. Dia ilay expérience le amin'ilay ami expérience mivelatra ilay izy ao anatin'ilay thématique telo. Fa tsy voatery hoe tena ilay thématique le ponctuel andesahana eo satria ny antony vitsy dia vitsy ny manana an'izany traika efa hydroélectricité zany raha resaka organisation any base andesahana. Fa ny rehetrarehetra zany rehefa pisehatra ao anatin'ny ara-totolenana sy fampandrosoana amin'ny ankapobeny dia asaina hamaly an'ilay ami aloha. Dia avy eo zahay manolotra amin'izay hoe ity amin'izay ilay étude dia izao no ataontsika ao anatin'ny district Nandapa. Dia mamaly amin'izay fomba hiverinareo fa azahoana manatanteraka an'io. Fa tsy hoe izay nanao hydroélectricité akory no azo amin'ny efficace ireo zay izy. Fa ny amin'ny étude kosa aloha zany tsy maintsy spécialiste amin'izay manao azy. Manana mampiasa olona manana izay tsekefy izay zany ilay cabinet na ilay groupe de consultant analyse fa misy activité hafa ohatrany. Ny traikefa tokony hoe nanana traikefa amin'ny Sambava Ray Manontolo ratsorina amintsika dia izao Sava Ray Manontolo ratsorina amintsika dia izao te hanana base zahay hoe iza ilay olona misehatra amin'ity région. Dia rehefa misy action atao jerevanay zany ilay fomba fiasa sy ny rehetrarehetra dia tonga zahay dia hanao appel restreint fotsiny nareo ohatr'izao. Dia Sava Ray Manontolo mihitsy ny aloha io fa ilay action ilay amin'ity appel teto fotsiny hoe ao Andapa no hanaovana zavatra concret. Fa ny tena marina ny base tianay ho azy zao dia tonga dia hoe Sambava aloha zao dia Androy. Dia isy faritra hafa zany
ohatra mantsy zao zay ho an'ny kany filiary zao zay efa manana antenne aoriana kely zany mety tsy mbola hoe fa mbola eo an-dalam-pandaminana dia te hanana aloha zany zay an'izay base zay. Raha ohatra moa le organisation ka vonona anao andeha an-dafa hitany fa mety aminy amin'ny intéressé anazy le an-dafa kely tsy manana ao an'izay izy tazoninay aloha le fikambanana io rehefa misy zany ny hoe opportunité amin'ny fiaraha-miasa na zavatra hafa dia mandefa fiantsoana ndray zay hoe nareo anisan'ny safidy tao anatin'le temps voalohany nanotraka ty aminay ty misy zavatra mifanaraka amin'ny zavatra ataonareo dia afaka magnano. Justiça já de processus afahan'efa mametraka misy formulaire any zany hitany anatin'ny site web fondation tany efa na ny page Facebook ho an'izay manatrika eto moa dia afaka hoe tonga dia omena na mamy adresse mail dia andefasanay manokana le formulaire dia io alefanareo alohan'ny 24 avril. Sarotra le izy tena kazo fotsiny le izy aiza ny base aiza ny inona ny activité karazana expérience anareo amin'ny domaine ny développement sy ny resaka environnement ohatrotry ny ahoana structure anareo misy olona firy ao anatiny ohatrotry ny zavatra ao anatin'le izy dia misy ankety tsotra cochena fotsiny tsy sarotra le izy tsy zavatra hoe mbola anao formulation lafabe fa zay mombamomba anareo no anatin'le formule. Cela ici à Chine, une gestion de production. Quand on dit vraiment que Chine a un africain de partenaire ou international, il faut que nous fassions un apakah invisible dia no condition international ny tany meva zany misehatra amin'ny atao hoe fampandrosoana maritra dia anisan'ny ataoko hoe nataoko hoe etika anankiray sy principe anankiray napetraka ny hoe tsy misy ny fampandrosoana maritra raha ohatra ka ny avy ivelany foana no saitsika hanao an'ny zavatra eo amin'ny maritra anankiray dia amin'ity zany ohatrany hoe ny ezahana mihitsy ny hoe priorisena ny organisation locale tsy manakana koa zany ny fiaraha-miasa ny organisation ivelany izay efa mananatra kely manampy fa te hanana zany tsika hoe manana organisation ny amin'ireny région reny afaka mandray an-tanana ny fampandrosoana sy ny fiarovana tontolo iainana any. Tena ilaina ny fiaraha-miasa zany dia partenariat zany no tsara kokoa an'le avy any ivelany dia misy eo tokony efa organisation mipetraka eo amin'le toerana amin'ny fiandrekentsika le fampandrosoana sy ny fitantanana maritra ny tontolo iainana. Raha tsy misy tsony dia mety ny aina manaraka satria misy namantsika mametraka fanontaniana maromaro ihany eo amin'ny Facebook fa misy fanontaniana anankiroa ngamba ny ezahako valiana aloha le resaka le hoe fonctionnement sy investissement teo sy le resaka hoe aritra sotra ny tena marina dia izao tsy afaka ho listena le izy hoe reto sy reto sy reto aritra reto sy reto sotra dia reto fonctionnement rehefa fa principe fotsiny ngamba ny azavaina amintsika hoe ny fonctionnement sy ny activité le fonctionnement zany le hoe fampidonana amin'ny ankapobeny misy communication misy crédit misy zavatra sy rehetrarehetra déplacement majidijiky eo amin'ny base ny ohatra zany ny fijirama ny zavatra ohatr'izay zany ny taratasy ny encre ny ohatr'izay zany sy ny mety karaman'ny secrétaire ao anatiny ohatra zavatra fa le tena activité le tena hoe misy fambolekazo natao misy suivi natao sur terrain misy zavatra ohatr'izany zany dia ao anatin'le dia le art de soft indray rehefa afaka manapirofo fotsiny nareo hoe ity volotiny lanina dia iry zavatra hita maso concret mivoaka amin'ny farany dia efa raisy misy zany zay ohatrany hoe ary ny soft raha ohatra hoe nanao communication tamin'ny télé zay dia resaka ohatr'izao nataotao fa mbola tsy hita aloha eo amin'le fotoana izay anaovana évaluation ina moa zany mivokatra le izy zay zany le raisina hoe soft aloha ilaina le izy ary zay natonga anazy 35% be zao ny ao anatiny tsy ny négligena satria zay efa mamelanja le hoe sensibilisation le CCC ao anatiny tena natao le izy fa ferana ihany aloha satria raha vao tsy misy zavatra hita maso mivaingana dia
kivon'ny mpiara-miombonantoka sy ny kivon'ny mpilalao dia izay zany ny antony. Dia ny fanontaniana manaraka ao anatin'ny anao angambany a mety ho any aina manohy anazy. Fanontanianan'ny mahafahana Kazimira io zany a hoe amin'ilay somme financement isa-faritra avy eo izy atokana ho an'ny organisation iray ihany. Izany hoe faninana ny organisation anatin'ilay faritra sa possible mahazo avokoa ny organisation maromaro raha mbola anatin'ilay somme tokony omena ny faritra ilay izy. Le ao amin'ny faritra zany a misy petrabolana apetraka ohatra hoe $100,000. Dia izay mametaka an'ilay principe hoe amin'ny financement zany tokony 30% ny financement ny ankapobeny eto amin'ny tany meva misy arany no atokana ho an'ilay organisation émergente dia 70% ho an'ilay expérimenté. Dia le izy zany raha ohatra ka jerena izay tetikasa azy vao safidy ka tsy lany ohatra le vola dia afaka raisina zany izay manaraka eo. Fa ny tena fanindriana aloha zany dia hoe tetikasa anankiray lehibe tonga dia goavana anankiray ohatra hoe $70,000 tonga dia inona atolotry le organisation expérimenté dia lany tao anatin'iny dia tena mahitana zavatra mivaingana. Somary nialana kely ny vola mitsikotokotika fa na organisation émergente ary izy tsy nefa mena hoe $30,000 dia azo lazaina hoe fanomboana fa ny tamimeva miezaka. Izay moa mahatamimeva ny tamimeva mitady zany izay lalam-bola rehetrarehetra hanampiana kelikely ny izy isaka izay manao dia manao indray fiantsoana fa dia misokatra amin'ny région sady maniezaka mamaly azy ohatra hoe misy hoe tany midongo zao nisan'ny hoe tena vomafy koa tamin'ireny cyclone ireny ekena fa be tabe mihitsy ny région tratra fa voafetra aloha zany ny amin'izao dia miezaka aloha manao azy eo an-tanana tsika indray zany rehefa misy rehefa mila mampiseho tsika satria nareo tsy hoe hafa fa nareo fikambanana natao hoe mpiara-miombonantoka amin'ny tany meva dia nareo mpiara-miombonantoka sy ny tany meva mila ny démontrer zany tsika hoe mahavita zavatra milamina tsara sy tena tsara ary tena misongadina miohatra amin'ny famatsiam-bola mba ahazahoantsika misarika famatsiam-bola ho hafa eo amin'ny fondation tany meva ampiarana an'izany ataontsika hoe traika efa tsara mananantsika izany. Izay zany anisany koa voizina ao anatin'izy. Misy betsaka amin'ny malahelo hoe maninona tsy tafiditra ny faritra hoe dia ny aiza sy ny ohatrareo fa mandety kelikely ilay izy dia isy apoato ny fotoan'ity any dia efa isy indray fiantsoana amin'ny fondation tany meva ihona nisy izany isokatra amin'ny faritra hafa ihany koa. Mety mitovy amin'iny fanontanian'iny ihany ny fanontanian'ny fanjanirina Joana be ity zany hoe salama tokoa tsy mazava tsara hozy izy ilay projet ho raisina ty aboeny. Mety ho roa ihany ve zany un organisme émergent dia l'expérimenté. Roa zany farafahakeliny. Raha ohatra ilay organisation émergente ohatra ka saizina fatany fa tsy ho vitany na ilay zavatra tiany atao $10,000 dia tsy maintsy ho laninao ihany ilay $20,000 dia tsy maintsy maka izay projet eo dia mety misy fifampiresahana ao anatin'izay hoe nareo nanolotra $40,000 na $30,000 fa ity misy vola nefa ny azao dia inona no azo atao ao anatin'ilay izy jerena zany raha ohatra ka misy afaka resina. Les rapports financiers lazainareo ve les rapports financiers 2021 Efa voalaza teo ngambany ilay hoe tsy voatery satria ilay raha tsika nahalala fa mila tenenina kosa nefa hoe tsy misy zavatra nandeha zany ny 2021. Ilay daty ve azafady tsy mba afaka hitarina kely mba ahafahanay miomana tsara. Efa nizahana namoraina raha oharina amin'ny isa-taona ny formulaire dia nafoezina fa mba manao ezaka kely zany tsika hatramin'ny 29 avril fa efa nizahana antsona satria azo lazaina hoe efa maika ihany koa tsika iroso amin'izay zavatra natao betsaka ny efa nanomboka voalohany taona dia efa miantsoantso momba ny hoe aiza dia tsy matetika azy dia ngamba io sarotsarotra ny hanemotra azy fa manentana anareo zany mba hanao ezaka raha misy fanontaniana mahabloke anareo teloka mahabloke anareo dia aiza misalasala na miantso mivantana ty amin'ny fondation tany meva fa vonona zany zahay anaty ao anatin'izay.
Voafaritra mialoha ve ireo komina iasana ao anatin'ny district sa zahay no misafidy? Raha ho an'ilay distrika Anandapa sy Ambovombe aloha dia ho voafaritra, ho faritana mialoha amin'ny alalan'ilay etude ao atao. Fa ho an'ny faritra hafa rehetrarehetra kosa ilay ohatra hoe distrikany Mananjara io zao dia tsy mifaritana hoe komina aiza na aiza. Ho an'ny région Boeny sy ny région Anosy tsy voafaritra, afaka manolotra zany. Fa ho an'ilay distrikana Andapa sy ny distrikany Ambovombe zany no misy famaritana mazava fa miandrintsika an'ilay etude fa angonina fotsiny aloha zany hoe iza le acteur afaka ho antsoina hanatanteraka an'iny rehefa avy eo. Mbola ho hitany tamin'efa fa mety tsy ho acteur anankiray koa anie, satria misy samihafa ilay zavatra ao atao dia mety zaraina anankiray zavatra ao atao sy Azo fantarina ve ny fetim-potoana anaovanareo tamin'eva ny consultation en dossier mandrapahatonga ny any amin'ny validation ahafahanay mametraka ny chronogramme sy hamaritana izay mety endriky ny asa ho atao isaky ny vanim-potoana. Efa miezaka be mihitsy ny fondation tamin'eva manafoy izy io raha atao hoe 7 volana taloha dia efa niena 5 volana dia ho ahena 4 volana. 4 volana lazay izay efa volana tao aorianan'ny 26 mars nandefasana anazy. Dia raha volantsika nanao fiantsoana manana 3 volana zany ny fondation tamin'eva manam-pahatonga an'ilay tiny tena nahazo an'ilay izy avy eo. Fa eny tenantenany eny dia isy ihany le hoe fampahafantarana hoe misy dingana faharoa ilay izy dia nareo aloha vao safidy amin'ilay faharoa dia mety misy détail-na zavatra ao alaina any dia mamaly araka an'izay. Ny tonga dia voaliako fa sao dia misy fanontaniana mahakasika an'izay. Tena anao niezaka ihany koa ny fondation tamin'eva hipublier an'ilay izy amin'ny alalan'ny Facebook sy ny site web aloha farafahakeliny ny hoe iza le voasafidy zany tao anatin'ilay dingana sy isaky le misy dingana tao. Hiezaka koa ny fondation tamin'eva andefa notification amin'ny ankapobeny fotsiny hoe tsy voarainy tetikasanareo fa misy zavatra tsy feno fa ny détail aloha tompo dia tsaratsara tokoa no mifanantona satria mety tsy mifankahazo ny resaka raha ohatra ka manoratra phrase anankiray ao anatin'ilay izy hafa mifandraisanareo anazy. Fa ny angatahana satria tamin'eva ataoko hoe structure maharitra mbola isy foana fiantsoana tetikasa dia misy moa mikivy fa izay nefa mangataka ny izay rehetra tsy nahazo mba mandalova dia miresaka dia azavaina ianareo amin'ny tsipirihany hoe izao ny antony mahatonga ny tetikasa tsy voaray. Fa ny ankapobeny hiezaka izay hanao notification zany amin'ity fiantsoana. Ny plateforme ina dia manana antenne régionale dia tsy maintsy ilay amin'ny toerana be no mamaly ilay amin'ny fa afaka ihina central tanàna afaka mamaly ilay izy. Matomo plateforme dia izay maha-plateforme azy zay ataoko hoe misy ifandraisana zany le régional sy national dia nefany le tena iandraikitra an'ilay izy eny toerana zany le régional. Dia régional no tokony manolotra satria ireo no hanatanteraka an'ilay asa eny fa ny appui zany tokony atao amin'ny national raha izay le endrika. Fa ny régional no tokony mametaka tsy izy mihitsy le cible ao anatin'ilay izy. Raha ohatra heverin'ilay plateforme fa misy zavatra tsy ho vita ao anatin'ilay zavatra io tsy ho vita an'ilay régional dia tokony renforcer na ohatra ny ekipa na ny structure amboarina fa ny izy zany tena le régional no tena tsara manatanteraka anazy. Ilay amalina ilay ami dia lettre sa ilay tetikasa projet mihitsy. Lettre aloha zany efa misy tokony misy lettre aloha zany dia avy eo misy canevas ao formulaire ao ametrahana mombamomba an'ilay organisation fotsiny fa tsy mbola misy projet io aloha satria izay mamaly an'ilay ami io zany no andefasana an'ilay détail an'ilay projet rehefa avy eo mamaly an'ilay izy tsirairay. Dia alefanareo ve ny canevas de lettre d'intention par rapport amin'ny appel ouvert Boeny? Ny appel ouvert Boeny tena misy TDR mihitsy. Izay azontsika jerena ny lien zany ao anatin'ny page Facebook ny fondation tamin'eva sy ny site web ny fondation tamin'eva.
Ilay $55,000 ve ho an'ny tetikasa iray fotsiny ihany, sa mizarazara amin'ny tetikasa maromaro, mafiry. Mangarahara, izy na ao anatin'ilay fiantsoana tetikasa dia ampahafantarana fa io ilay vola. Fa tsy ho forsena akory hoe raha tetikasa tokony ho vitana $10,000 dia ho enjehana 55. Fa arakaraka ilay zavatra atao izay heverin'ilay mpanolotra tetikasa fa lara-pahamehana mahakasika ny olana fototra any amin'izay toerana misy azy zany dia miainga amin'ny. Dia alefa araka an'izay ilay izy fa tsy voatery hoe tsy maintsy hoe ho enjehana ilay 55. Raha ohatra moa ka midadasika be izy ka misy mpiara-monina tapaka manampo ka $55,000 no alaina fondation tamela dia mety ihany koa. Raha ohatra ilay izy ka hoe tena tafatotona $50,000 dia azo raisina izay. Fa ilay izy zany mba ilana angamba ilay hoe io ny chiffre dia hanoratra projet égal $55,000 fa aloha jerena ilay olana fototra dia iny. Misy fanagatana ao amin'ny Zoom fa aloha fikatsika hatramin'ny farany aloha reto dia ametsika fitenenana izy. Gestionnaire AP ve ozy izy éligible? Éligible mihitsy ny gestionnaire AP. Dia ny association sandratra vakivaky, ny thématique 3 ve au choix sa atao daholo? Tsy voatery hoe tsy maintsy kitihana kely daholo ilay tematika anankitelo. Fa izay mamaly ny olana fototra amin'ny resaka fampandrosoana sy fiarovana tontolo iainana amin'ny ankapobeny any amin'ilay toerana zany no tokony jerena dia mifandraika amin'ireo tematika telo ireo mety ho ray mety ho roa fa ny ataoko hoe insistena kely dia ilay misy an'ilay hoe transversale ilay hoe fanabeazana tontolo iainana sy ny resaka hoe fanentanana amin'ny resaka fiarovana sy fitantarana maritra tontolo iainana iny zany tokony ho hita foana. Iny angamba efa iny fa iny zany rehefa ohatra manao ny tena tiana heviana ao anatiny raha ohatra zao hoe ka hanao etude hoe ahoana ny etude anankiray azahoana mametraka hoe voatazona ho 20 degré ny température ao anatin'ny efitrano anankiray na birao anankiray dia etude ohatr'izany scientifique be ohatr'izany zany dia atao. Dia tena tsy hitanao hoe inona dia mivaingana ao anatiny raha tsy hoe angamba hoe nisy ohatra hoe tena pilote kely natao misy test natao dia misy zavatra misy fiantraikany sy ny ohatr'izany. Ny tiana heviana dia hoe tsy natao amina zavatra hita maso sy azo tsapain-tanana satria maika zany tsika hanome zavatra ao amin'ny communauté dia izay no mahatonga an'ilay izy apetraka. Fa mety hisy ihany ny discussion kely ao anatiny anelany ao raha ohatra ka misy mandilatra kely ao anatin'izay zavatra izay. Fa ilay esprit no tsara tazomina fotsiny hoe mila zavatra mivaingana fondation tamela. Vous faites un peu à les email les PowerPoint d'information. Io moa zany sady mijanona raha teo ao anatin'ny page Facebook ny fondation Tanimely afaka jerentsika ao foana miaraka amin'izany resaka resahantsika rehetrarehetra izany. Fa afaka alefa maina ihany koa. Ampidirina amin'izay ianao ilay manangan-tanàna. Efa mety efa mivaly fa izy manontany rano manakara dia izy dia afaka miasana misy. Eny ilay izy angambany efa arak'izay hoe ilay any amin'ilay toerana tena anona no prioriséntsika zany dia amin'ny région misy ilay organisation région iny na misy manana an'ilay hoe base na antenne eo amin'ilay toerana. Monsieur André Manantsara nefa azafady. Soratoko na amin'ny fitenenana. Afaka miteny ve azafady? Eny tompoko. Ny fanontaniana ho apetraka tompoko ny mametraka fanontaniana aloha dia président ny association hoe FFL fampandrosoana fiarovana ny tontolo iainana maharitra na lovain-jafa. Basé ao Ambovombe zahay, non, région Anandroy, district Anambovombe, district ny Beloandroy. Dia ny fanontaniana ity napetraka tompoko mahakasika an'ilay recrutement na cabinet local izay efa tapitra androany ilay fametrahana ilay offre technique sy offre financière. Dia izay no any amin'ny TDR any. Dia eto anefa maheno hoe mbola amin'ny 29 ilay izy dia izay no misy fanontaniana apetraka tompoko.
hoe 15 avril androany ve izy io sa amin'ny 29 avril tompoko, dia mahakasika an'ilay izy any anaty TDR hoe cabinet local nefa maheno koa eto hoe groupe de consultant, dia efa nisy fanontaniana napetraka ihany mahakasika an'izay tompoko dia tsy nahazo valiny zahay, nefa eto izay maheno hoe groupe de consultant. Dia faharoa le faharetan'ilay étude 3 volana, fanontaniana ray azy zany fa misy zanam-panontaniana vitsivitsy azafady hoe any amin'ny afaka 3 volana any zany ve vao misy ny fiantsonan'ny partenaire maly an'le raha ohatra hoe fikambanana nanao an'le étude zany misy fazine le izy étude aloha zany vao appel la projet avy amin'ny partenaire, dia any zany vao misy ny fiantsona. Saotra tompo. Misaotra tompo. Tonga dia mivaliana angamba ilay izy mba tsy antona be any ny momba ny hoe farany fametrahana ny ataontsika hoe offre zany avy amin'ny cabinet na ny groupe de consultant teo dia ny 29 avril. Nisy fiantsona teo aloha dia 15 avril ny tany, fa nanana olana izay teo amin'ilay site web ny tany meva sy ny mail teto amin'ny tany meva, dia misy fotoana tsy araka ilay nandefan'ilay TDR dia nahemotra ilay izy ho hatramin'ny 29 avril. Izany hoe mbola afaka zany mandefa ny offre nareo hatramin'ny 29 avril par mail. Ny hoe groupe de consultants sy cabinet nisokatra ho amin'izay ilay izy satria tanjona zany dia hoe na ataontsika hoe na cabinet ary io dia tokony tsy maintsy mametraka an'ilay olona manana traikefa amin'ilay domaine voalaza ao anatin'ilay TDR ao zany ny cabinet, tsy maintsy iantso ihany zany consultant avy any ivelany hitambatra ao anatina groupe anankiray. Sarotsarotra ihany ny ahitana hoe cabinet anankiray tonga dia anana an'ilay spécialité n'exigen'ny tany meva ao, dia misokatra zany ilay izy ho an'ilay groupe de consultant sy cabinet. Fa mazava ho azy napetraka foana n'ilay hoe basé any amin'ilay toerana zany, raha le groupe de consultant tenenina hoe basé any, le consultant izay ataontsika hoe chef de mission, le principal ao anatiny zany tsy maintsy tokony tsy maintsy tokony fa tsy maintsy basé any amin'ilay région anaovana an'ilay tetikasa io. Dia ny tetikasa hoe 3 mois mila mipetrapetraka satria tsy dia tena nananana information feno ilay izy dia tena mila an'ilay hoe vita mihitsy ilay étude izay vao fantatra zany hoe iza hoe alefa any amin'ilay olona namaly an'ilay ami zany, dia izay vao sélectionnena indray ilay organisation hanao mise en œuvre. Fa misy présélection aloha zany ho an'ilay organisation izay mandefa tota-taratasy mamaly an'ilay ami, dia avy eo izay présélectionné any anatin'ireny no andefasanay indray les détails an'ilay étude dia adatahana ny proposition any amin'ny fomba fanatanterahana an'ilay tetikasa. Saotra tompo. Monsieur sa madame Nirina Raseta azafady. Nirina Raseta, maheno ve tompoko? Eny tompoko. Io avato vary salama ihany. Miaravantsika rehetra. Fanontaniana angamba efa nazava daholo ny zerika maromaro no anontaniana teo fa ty teboka iray ity no amafisiko hoe raha misy asa natao teo aloha izay mitovitovy fa fohifohy ny fotoana nanaovana azy dia azo tohizana amin'ity tetikasan'ny tany meva ty ve tompoko? Misaotra tompo. Tena faniriana aloha zany satria misy ihany ao mantsy le hoe état zéro. Ny faniriana zany ao anatin'ity fiantsona tetikasa ity dia ny hoe ahitana mivaingana an'ilay hoe changement. Tiany état zéro ohatra tsisy ninina teo dia ny état an'ilay izy après an'ilay projet zany misy zavatra anankiray. Sarotra dia sarotra raha ohatra ka zavatra mitovy fa efa misy zavatra misy eo no anaovana fanohizana. Sarotra ho an'ny fondation tany meva zany ny hanavaka an'ilay
le hoe ity zany natao tao anatin'ny tetikasa, marina hoe misy ny efa zero afaka jerena souterrain fa sarotsarotra izay. Dia ny tokony no angatahana zany raha mety dia na mitovy amin'izany tetikasa nieritreretinareo zany ihany fa tsisaka amina toerana hafa dia miainga amina vaovao. Saotra tompoko. Zay nanangatana ento Efa nanana le ohatranana numéro proposera zavatra izany teo aloha dia mba miandry zany le hoe raha misy izy hoe afaka manao anao manaraka nefa le com karak'izay ny publika voataitra hoe misy zao efa tokony hoe mba systématique be ho an'le efa zavatra efa niaraka amin'izao hoe liste ohatra ataontsika 2020 zao na 21-22 efa misy listana projet sy ireo olona nahazo le liste amin'ny fotoana visible tsara vita efa manao ny asa raha zao. Nefa misy namana zany natao hoe taraina hoe zay tsy mbola courant zany mihitsy. Dia hitanareo sao dia efa tokony atao systématique zany zay no ankoatran'ny hoe tsy maintsy sokasaina public. Voaray izay sosikevitra izay tsara be fa efa miezaka ihany misy taona manome amin'ny ekipany na dia hoe contact isak'izay miaona eny raha hoe fa aiza dimy sady mampatsiany ekipa ihany aiza dimy fa misy olona ohatr'izao no teny tamin'ny nandalo teto amintsika dia hoe mba contacté izy rehefa misy fetsony manao ihany izay satria misokatra ho an'ny rehetrarehetra tsy inona izy dia izay fomba rehetrarehetra azahoana amin'ny sibeany rehetrarehetra zany natao hatramin'ny telesiny ihany fa esahana izay dia mety le izy azo atao tsara ny hoe manana mailistana na le acteur dia rehefa tonga le appel dia manao partage. Mino fa mety mbola tsy tara koa fa voaraisina le sosikevitra fa alefa sotranao ny amin'izay. Dia ny anankiray misy fanontaniana vao milatsaka eto hoe ho an'le kahany manan-java eo izy zany tsy maintsy dégâts cyclonique no atao sa afaka manao tetikasa amin'ny fiarovana ny tontolo iainana amin'ny ankapobeny. Le izy rehefa mahakasika an'le tematika anankitelo fa kosany spesifika le izy hoe catastrophe fa satria izay aloha zava-misy maika indrindra angambany irahana manaiky dia sehatra hafa mbola afaka mandeha medalana iny ihany fa ny tena maika aloha zany le dégâts io fanaizanana zany ary tsy mivoana amin'le tematika. Izay ngamba ny valiny. Misy fanontaniana farany atao amin'ny Facebook hoe firy taona no ampiasaina io vola voasoratra eo amin'ny tetikasa io. Ny taona ampiasana an'le vola moa araka le nilazaina teo hoe tokony hoe 5 taona zany ny convention. Misy réserve kely zay tsy haiko latsaka ny 10% ngambany izay tazomin'ny fondation Tany Meva any amin'ny farany. Rehefa tena vita daholo tena tsapa zany fa nisy fiantraikany ny zavatra rehetra dia débloquena iny any amin'ny farany tetikasa. Fa le tetikasa kosany tsy voatery hoe 5 taona vao lany le 90%. Arakaraka le tetikasa hoe raha fotodrafitrasa mety embolana le izy dia vita dia misy fanaraha-maso dia misy sensibilisation sisa mandehandeha eo amin'ny mandritra ny période eo dia mijery ny Tany Meva misy zavatra tokony harenina dia mifampiresaka dia hoe ity tokony mba ataonareo an'izao fa hoe 3 taona aoriana na tsikarintsika fa zao dia izay le antony mahatonga an'le izy ohatrany hoe somary mitaritina hatrany amin'ny 5 taona fa raha ny tena marina zany afaka vitaina ny ventin'ny lehibe ao anatin'le asa ao anatin'ny ohatra na tsaiko na 3 taona ny any amin'ny 4 taona sy 10 taona manaraka efa mijery dia manao fanotsiana dia manamboatra zavatra sisa ny ataontsika dia manao takitra dia capitalisation dia mijery zadany mety hoe publication zavatra ohatr'izay. Raha ao anatin'ny faritra rovana efa misy rafitra mitantana no misy ny cible izay anaovana ny intervention dia misy faritra rovana efa misy rafitra mitantana dia misy ny cible izay anaovana ny intervention.
le zone zany tsy hoe na faritra arovana io na toerana hafa ivelan'ny faritra arovana rehefa ao anatin'le région na le district cible dia mety foana le tetikasa fa tsy voatery hoe fa kosany raha anaty faritra arovana izy dia mazava ho azy tsy maintsy ny considéré zany tsika n'izay rafitra tsy maintsy tandremana ao anatin'ny faritra arovana ary raha ohatra ka hiasa ao anatin'ny faritra arovana dia tena ilain'ny fondation Tanimeva ny ataontsika hoe accord na misy fifanarahana mihitsy amin'ny tantana an'ilay faritra arovana fa tsy hoe tonga dia manolotra tetikasa dia tsy le tompony le tantana amin'ny faritra arovana raha tsy mahafantatra akory hoe manana an'izany eritreritry izany misy zavatra mifanipaka amin'ny zavatra tokony atao sy ny tsy azo atao ao izy dia tsy mety. Ny reboisement ve zany afaka activité manokana afaka miasa amin'ny commune maromaro? Ny reboisement afaka atao activité manokana. Ny commune maromaro tsara fa ny zavatra nangatahana zany ao anatin'ilay izy hitanareo ihany zay anatin'ilay TDR dia tokony hoe tsy hoe commune miparitaka misy elanelana 50 km akory no anaovana reboisement mitsitokotoko kely 5 hectares fa raha ray commune maromaro dia tokony hoe misy zone zany dia tonga dia hita mivaingana raha jerena helicoptera dia hita hoe ireo le reboisement mitambatra ao anatina faritra mety misy bangabanga kely ihany ny tenantenany fa amin'ny ankapobeny zany concentré izy fa commune mety commune samihafa no misy an'ireo faritra ambolena ireo. Misy amin'ny teny gasy hoe formulaire raha ho an'ireo olona fotony. Ny antony nanaovana ny ezaka mihitsy zany moa zany ny resaka androany natao tamin'ny teny malagasy na dia nisy vazaha anankiray ary teo dia mba azahoana mampita an'ilay izy fa le hanao an'ilay izy tena hoe tena miteny gasy tanteraka aloha zany ny fiantsoana mbola tsy vita izay fa tena ezaka efa ataon'ny Tanimeva misy ihany ny efa vita ao zany ny formulaire fa mbola misy tsy feno ilay izy dia mbola amin'ny fiantsoana any aoriana zany angamba vao mety tonga amin'izay dimy amin'izay. Afaka mamalaina offre ve tompoko ny consortium européen misy aty avoeny ireo ireo anefa efa mandinika ny anangana européen dia any amin'ny pérennisation no apetraka. Aporisihana mihitsy ny arany hoe ataoko hoe consortium fa kosany raha ohatra ilay izy ka mbola rafitra mbola vonjy mainka avao natsangana no tetikasa ity fotsiny fa mbola tsy mipetraka ny rafitra maharitra zany ho an'ilay OP dia sarotra satria raha hanotsaka an'ilay vola zany ny Tanimeva dia ho arotsaka amin'ilay izy satria misy OP maromaro no mitambatra ao fa tokony raha ohatra ilay izy ka consortium na hoe groupement efa tena structure efa misy hoe team président zao statut reto ny trésorier zao ny ariny compte bancaire dia tsy olana ilay izy fa raha ohatra ka hoe hitambatra fotsiny dia midésignena ny OP anankiray membre ny OP anankiray ny trésorier membre ny OP anankiray ny président dia signataire membre ny ary amin'ny hafa ary misahirana tsika fa ny tokony atao zany aloha dia mametraka an'ilay izy io le teneninareo hoe OPR io zany anisan'ny zava-dehibe. Saoly aina azafady. Lasa ndray tsy teny tsonga misy fa nampidinitana le tahina Saoly aina ngano izy tira sy tira. Fanontanianao hoe tsy maintsy essence forestière rehefa raha mety raha misy reboisement. Angamba mikognena zay tsy fona mahatonga le fanontaniana aloha zany dia zavatakarina kely mety zany azo ihany le izy satria ohatra hoe raha ny manakara zay ianao hoe tinenina no anefanao fa mety afaka anao litsi le olona mba inona hoe renouvelena sosiny ihany dia le izy arakaraka le toerana tsy arakaraka zay voalazany mitafy zay arakaraka le toerana le izy le hoe ary zay tena tokony anisany jerena hoe zavatra dafite fa tsy zavatra mbola expérimentation no andeha atao hoe zavatra tsy misy ohatra anankiray mety zaraina aminareo ohatra hoe misy toerana zao hita hoe andeha ambolo mangrove amin'ny toerana tsy misy mangrove misy zany
Dia teny moa zay hoe aleo mihitsiny aloha hiverina ho azy eo le mampirovina ny hira taloha dia zay vao ampitsika fa Ia, nampiko an'izay fotsiny hoe efa misy an'ilay tematika anankiray hoe agroforesterie. Dia matetika ireny zany agroforestier na zavatra culture zany ny ataony amin'ilay culture ataony ao anatiny, culture familiale ataony ao anatiny. Dia afaka misafidy zany ilay olona zay misadapy tamin'ilay toerana sy ilay objectif an'ilay tetikasa mihitsy zany ahafahana misafidy hoe essence inona atao. Misy fanontaniana tonga koa ny hoe ny activité génératrice de revenu. Misy ao ilay hoe amélioration en condition de vie en communauté sy ny efa voalazalaza teo ihany amin'ny ankapobeny fa azo atao tsara zay. Fa le izy zany matoa zao zay tsy nanoratra tao hoe élevage ao anatin'ilay zavatra teo dia efa misy traikefa sy misy antony zany tao anatin'ilay izy. Fa tokony mijery zany tsika na manao activité génératrice de revenu tsika dia tokony mifandraika amin'ilay teboka fito le ary amin'ny ilany zany no atao. Izay fotsiny no mila apetraka ao anatin'ilay zavatra ity zany. Dia misy ny hoe misy fanontaniana hoe miompana amin'ny tematika inona moa ilay appel projet 2022 mety taratara angamba ilay namantsika fa afaka verenana le fariany voalohany le ao anatin'ilay vidéo ity dia afaka miverina manaraka an'ilay présentation teo zany tsika izay tsy naraka. Ho an'ny misy manontany eo amin'ny faritra Analamanga Roviana fiantsoana tetikasa somary efa sahirana ihany dia orinasa anankiray zay dia hoe ho avy tsy hoe tsy izay no tenenina hoe misy ezaka efa atao eo ny fondation Tanimeba amin'ny fitadiavana lalam-bola ny avy any ivelany sy amin'ny sehatra rehetrarehetra hafa dia tsy maintsy ho alefa ho hitantsika ny fotoana ihany rehefa tonga izay fotoana izay hoe aiza indray ny faritra manaraka. Association sandratra isan'ny commune. Isan'ny commune. Isan'ny commune iasana dia misy fetrany. Tsisy fetran'ilay izy fa ny marifanontany isa mantsy dia mety hanana tanjona anao 10 na 5 fa ny zavatra tsindriana kosa dia izao. Tsy hoe zavatra miparitaka tsy saupoudrage zany ny atao hoe anaovanaovana zavatra kely daholo ilay commune be da be dia hoe rehefa misoratra hoe 10 ilay izy na 5 dia hoe ngeda be ny impact. Fa mila jerevana tsara hoe tena misy impact mivaingana, mivondrona tsara, tena misy fiantraikany sy changement. Fa ilay miparitaka loatra tsy mety ary fa lizina izany na izany tsisy fetrany. Manangatanana indray ata. Tahina Saoly Niaina azafady. Afaka miteny ianao dia activer le micro. Oui, miarahaba tompoko. Miarahaba tompoko. Oui, mba saika anontany kely hoe raha ohatra ka antenne boeny zay siège anay tanà, antenne boeny ny activité anay nefa ny tanà be dia be activité fa zahay vao manomboka fa nisy étude kosa nefa nataonay teto dia manana fikasana nefa izay hoe io étude io dia ho ataonay projet possible ve azafady? Le izy zany le structure any boeny zany mila voamarina aloha hoe efa mipetraka tena hoe tena efa misy zavatra matotra teo eny. Fa tsy mety zany raha ohatra ka hoe opportunité le fiarahana amin'ny Tanimeba dia tao amin'izay anangana antenne any boeny. Izay zany aloha tsy natao fa ho an'le structure izay efa maro any amin'ilay toerana efa sehatra any efa misy zavatra natao teo amin'ilay région zany ireny aloha zany misy. Raha ohatra misy fanontaniana mbola tratratratra farany eo moa zany fa misy ny namana efa 20 mantsy zao misy ny namantsika izay nanatrika teto sorana be da be nareo amin'ny famanina ny antso sy ny volonté anareo amin'ny hoe fampandrosoana sy fitantanana maharitra ny tontolo iainana. Misaotra anareo amin'ny fanondriana ho mpiara-miombonanitra amin'ny fondation Tanimeba ny amin'izay amin'ny anaran'ny direction ny fondation Tanimeba sy ny conseil d'administration misaotra antsika rehetrarehetra dia manantena ny tolotra avy any aminareo tsara indrindra avy any aminareo mifanaraka amin'ny fiantsoana ary efa tenenina sady hoe aiza malahelo na
na manao teny mahery ho an'ny tambe mba rasana dia mba anisan'ilay mbola sofidy aloha amin'ny fitsona satria ho fetra ilay vola eo an-tanana fa ezaka ny tambe zany ampitombotombo ohatrany rehefa mitombo moa io dia miezaka mivelatra amin'ny ataoko hoe partenera maro